Jesosy ô, mahazoa toerana. Efa nanome toky fa tsy misy Jesosy Alléluia. Alléluia. Misaotra ny Tompo noho ny fitahiany sy ny famindrampony nafantsika indray velon'aina. Dia tratry ity androany maraina ny alahady eto amin'ny foibentsika Jesosy Mamonjy eto Madagasikara maneran-tany ity. Misaotra amin'ny Tompo ny amin'ny nahatanterahan'izany fotoana izany dia nahafahantsika mivavaka eto amin'izao fotoana izao sy manao fotoam-pivavahana androany amin'ity alahady ity. Dia misaotra ihany koa ny ray aman-dreny filohan'ny fikambanana Jesosy Mamonjy maneran-tany nanome anay ny pasitera izay nitarikira teo, pasitera Tovokely mpiara-miasa namana. Dia nanome ihany koa ny tenako hitondra ny hafatr'Andriamanitra amin'izay mety hampitenenan'Andriamanitra ahy, iriko anie mba hifanitsy amin'ny fiainanao, Aleloia, ny zavatra rehetra izay hotenenina sy hotorina aminao androany. Aleloia, dia misaotra Azy ny amin'izay fandaminana izay. Miarahaba antsika rehetra koa amin'ny anaran'i Jesosy ao anatin'izany an, tonga manatrika an'ity fivoriana ity. Azoko antoka koa fa tsy maintsy nisy zavatra mety nanakatsakana, mety nanelingelina ary mety toa mitondra fanahiana be mihitsy aiza ao aminao ny hanatanterahanao ny fandehanana taty an, fa niezaka ianao an, dia voavakivakinao izany zavatra izany an, dia tonga eto ianao. Dia hamakivaky ny lanitra koa anie ny Tompo, Aleloia, hidina hamangy antsika sy hiasa amintsika androany. Deraina ny Tompo. Aleloia. Ah, hijery lohateny anankiray tsika androany. Dia lohateny izay iriko mba ho azoko sy ho azonao azontsika rehetra. Aleloia. Hanasoa anie, hanasoa anao anie Jehovah. Ataovy Amen izany. Aleloia. Andriamanitra manasoa. Aleloia. Ahy, anao, amin'ny fikambanana Jesosy Mamonjy ahy maneran-tany. Andriamanitra manasoa. Averiko indray mandeha, Andriamanitra manasoa. Ho ahy, ho anao, ho antsika rehetra. Mba maniry ve ianao androany mba ho hasoavin'Andriamanitra? Iza mba maniry mba ho hasoavin'Andriamanitra ny fiainany? Amena izany. Ataovy mafy be ny Amen. Aleloia. Andriamanitra manasoa. Ah, jerentsika aloha dia ampinoako mihitsy ianao izao maraina izao. Eny e, fantatro fa efa mino ianao fa izay manana dia mbola omena. Izay tsy manana dia kely ananana izy alaina aminy fa izay manana dia mbola omena. Noho izany an, fantatro ianao fa mino ny fahasoavan'Andriamanitra. Noho izany an, dia mbola tiako mihitsy ianao hino an fa manasoa, mahasoa io Andriamanitra io. Izy tena mahasoa. Ary Izy tena manasoa. Jerentsika dia mba hampino antsika, Aleloia, hoe tena voasoritra ao amin'ny Tenin'Andriamanitra. Ny Andriamanitro sy Andriamanitrao aho manasoa. Genesisy toko fa atomboko-tsika any amin'ny Genesisy dia amin'izay tsika tsy sahirana. Avy any tsika mamaky azy a, mijery fotsiny ilay tenin'Andriamanitra rehetra momba an'ilay soa, soa ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainako a, eo amin'ny fiainanao. Ary eo amin'ny fiainan'izay tianao ho tonga ihany koa na any amin'ny ankohonanao rehetra ihany izy. Aleloia. Genesisy toko faha-30, ireo teny milaza hoe soa rehetra ataon'Andriamanitra. Genesisy toko faha-30 ny andininy faha-20. Ampino anao, mba ampino anao anie ity lazaiko ity. Aleloia. 30, 20. Genesisy toko faha-30 ny andininy 20, vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Lea, Efa nanome anjara soa ahy Andriamanitra. Izaho dia hitoetra amiko ny vadiko satria efa satria efa niteraka zaza enin-dahy ho azy aho. Dia nataony hoe Zebulona ny anarany. Ary hoy Lea, Efa nanome anjara soa ahy Andriamanitra. Ho soloina anao anie hoe ity le aty. Aleloia dia afaka solointsika hoe aroy aho. Aleloia ianao nge zany e! Mafimafy ny aleloia. Mafimafy ny aleloia. Aroy aho efa nanome anjara soa ahy Andriamanitra zao maraina zao. Andriamanitra manasoa. Genesisy toko faha-32 ny andininy faha-9. Genesisy toko faha-32 vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Genesisy toko faha-32 ny andininy faha-9. Ataoko miadakadana dia amin'izay voamarina tsara ao amin'ny Baiboly tsara ilay izy a, voamarina ao amin'ny Baiboly. Fa raha vao ny Baiboly no miteny a, dia aza miady hevitra ianao fa marina izany. Ary ny Baiboly tsy natao ho an'ny devoly na natao ho an'ny olona izay tsy mivavaka fa natokana ho anao a izay voalaza ao. Natokana ho ahy izay voalaza ao. Ho atokana ho antsika rehetra izay voalaza ao. Dia mba henoy, raiso ny anjaranao fa natokana ho anao izany. Izy tsy miteny fotsiny ho ahy sy ho anao, fa rehefa miteny Izy dia tiany mba hiampita any aminao, tiany mba handaitra aminao izay voasoratra ao amin'ny Baiboly. Ataovy Amena ho anao izany. Mafimafy ny Amena. 32 Genesisy toko faha-32, ny andininy fahafiry izy teo? Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Genesisy toko 32, Aleloia, ny andininy faha-9. Ary hoy Jehovah, ary hoy Jakoba, azafady, ary hoy Jakoba, E Andriamanitr'i Abrahama raiko, sady Andriamanitr'i Isaka raiko, dia Jehovah izay nanao tamiko hoe, Miverena any amin'ny taninao sy ny any amin'ny fianakavianao aho, dia izao aho hanao soa aminao aho. Deraina ny Tompo a, hoy sisa hoe, dia hanao soa aminao aho. Tena ao anatin'ny maha Andriamanitra azy mihitsy a ny fanaovan-tsoa. Amena izany? Amena izany? Aleloia. Genesisy a, toko faha-32 a, le novakiana tamintsika teo ny andininy faha-9 izany. Vakintsika manaraka ihany koa. Genesisy 32 andininy 12 Fampiononana ao fa voasoratra ao amin'ny Baiboly mihitsy ilay Andriamanitra manasoa. Genesisy 32 andininy 12 Fa hoy ianao, Hanisoa anao tokoa aho. Aleloia! Andriamanitra io an! Fa hoy ianao, Hanisy soa anao tokoa aho, ary hataoko tahaka ny toy ny fasika eny amin'ny ranomasina ny taranakao, izay tsy azo isaina noho ny hamaroany. Andriamanitra miteny, Aleloia, hanisy soa anao aho. Aleloia. Genesisy toko faha 33 indray izao. Fampionona anao aho fa tena zava-misy Andriamanitra manisy soa. Genesisy toko faha-33 ny andininy fahadimy ary Genesisy toko faha-33 ny andininy fahadimy Ary nanopy ny masony Esao ka nahita ny zaza am-behivavy, dia hoy izy, Iza moa ireo, iza moa ireo miaraka aminao ireo? Dia namaly Jakoba, ary hoy Jakoba, Ny zaza izay nomen'Andriamanitra ny mpanomponao noho ny fahasoavany. Mafimafy ny Aleloia. Nomen'Andriamanitra fahasoavana i Jakoba. Ianao koa anie omen'Andriamanitra ny fahasoavany noho ny fahasoavany. Reo ozy izy ny zaza izay nomen'Andriamanitra ny mpanomponao noho ny fahasoavany. Ianao koa anie hiteny aorianan'izao manao hoe ireo Aleloia ny fitaovana ato an-tranoko nomen'Andriamanitra. Noho ny fahasoavany, ireo, aleloia, ny diplaoma be dia be nomen'Andriamanitra noho ny fanasoavany, ireo ny fandresena azoko mafimafy, aleloia, nomen'Andriamanitra noho ny fanasoavany. Aoka mba hino ianao. Ianao ve dia tsy mba hino an'izany tena vakiko be dia be izany? Tsy avy amin'ny teniko anie izany e, fa tena niniana mihitsy aho mba voasoratra ao amin'ny Baiboly aho mba tsy hiadiana hevitra ka mino aho fa tsisy hiady hevitra amin'izany. Deraina ny Tompo ny olona tsy aoka ianao hino fa ny olona tsy mino koa anie be ady hevitra e! Ny olona tsy mino aho be ady hevitra be dia tanteraka ve izany diso izany? Roahy tsy finoana! Aza miady hevitra ianao, minoa ianao fa nisy soa anao Jehovah. Mafimafy ny amena. Haingankaingana mafimafy ny amena. Deraina ny Tompo a. Fampinoana anao fotsiny a amin'izay rehetra lazaina eto. Aleloia. Genesisy toko faha-50, 50 20. Genesisy toko faha-50 ny andininy 20. Amin'izay tsika dia mba mamaky Baiboly koa ary mba hanampiana an'izay rehetra tsy namakimaky tato ho ato. Genesisy toko faha-50 ny andininy 20, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy 50 20. Fa ianareo dia nisaina nisy ratsy ahy, Jakoba, non, Josefa ny tenany io an, fa ianareo dia nisaina nisy ratsy ahy, fa Andriamanitra kosa nihevitra izany ho soa, mba hanao tahaka ny amin'izao anio izao hamelona olona betsaka. Nareo dia nisaina nisy ratsy ahy, fa Andriamanitra kosa nihevitra izany ho soa. Mafimafy ny aleloia! Mafimafy ny aleloia! Mafimafy ny aleloia! Andriamanitra, nareo mikasa hozy izy hanisy ratsy ahy, ny programanareo hozy dia nisaina nisy ratsy ahy. Fa Andriamanitra kosa namadika an'izany ho soa. Rehefa hanasoa anao Andriamanitra, rehefa hanasoa anao Andriamanitra, ataovy aleloia izany teniko izany an. Izay manam-pinoana ny fahatsaran'izany aorianan'izay dia lazaiko izany, rehefa hanasoa anao Andriamanitra, ataovy mafimafy, rehefa hanasoa anao Andriamanitra, dia miaraka miteny hoe rehefa hanasoa ahy Andriamanitra, mafimafy rehefa hanasoa ahy Andriamanitra. Aleloia! Dia izao ny zavatra hitranga, izay heverin'ny olona rehetra hahavoa anao, lalina ny famadihan'Andriamanitra ny fanasoavany anao a! Te hamadika ny fanasoa, te hamadika ny zavatra ratsy eo aminao ho amin'ny fahasoavany aminao Izy androany. Amena izany ry havana malala. Amena izany ry havana malala. Aleloia! Jereo tsara, jereo tsara ry havana malala, fa nareo izay mikasa hanisy ratsy ahy. Satria Andriamanitra manasoa izy, dia ny programany, programany ny rahalahin'i Josefa, ny programany ireo ny alina an'i Josefa dia ny rahalahiny izay hamono azy, hampiditra azy any an-davaka, na nivarotra azy, natao azy toy hoe tsy hita, natao tsy hita mihitsy, tsy hita ty ratsy, tsy hita izay nanjavonan'ny, nanjavonan'ny, nanjavonan'i Josefa, nakay Josefa, iny efa tsy hita ty ratsy intsony iny, iny efa tsy hita ny carte intsony iny, tsy hita intsony, ianao izay tsy hita intsony. Mbola ho hita ianao. Ianao izay tsy hita intsony, mbola ho hita ianao. Ianao izay toa hoe miafina ny rariny tokony ho ahy, mbola ho hita ianao. Ianao tena mizaka ny tseran'ny aina, nefa tsy mendrika ho anao izany. Renao ve izany lazaiko izany? Tsy mendrika ho anao izany. Indraindray anie misy zavatra mitranga ao amintsika tsy mendrika ho antsika e. Nen'i Josefa anie tsy mendrika ho azy izany higadra izany e! Tsy mendrika ho azy izany namidy izany e! Tsy mendrika ho azy izany fijaliana izay nanjo azy izany indraindray. Tsy mendrika ho antsika. Ka indraindray koa ianao, tsy, tsy mendrika ho anao ilay izy. Tsy tokony ianao mihitsy izany hoe tsiratsiraina izany, vingavingaina izany satria olo-marina ianao. Tsy tokony ianao mihitsy nandray iny valiny iny le zavatra iny. Tsy tokony ianao mihitsy no hiharan'ny zavatra maro izay tsy mifanaraka amin'izay nataonao satria nanao tsara ianao. Ary tsy tokony hahagaga anao izany fa Andriamanitra anie nanao tsara e! Fa tsy izany noraisiny, Jesosy nanao tsara fa tsy izany anie noraisiny e! Fa kapoka no natao taminy, ratra no natao taminy, eso no natao taminy. Toy izany koa Josefa. Tsy mifanaraka tamin'izay zavatra misy teo amin'ny fiainany, fahatsarany, ny zavatra mitranga azy. Izany nanjo an'i Josefa. Fa izao ny zavatra misy a. Mety hihevitra toy izany koa i Daniela, Sadraka, Mesaka, Abednego. Ahoana moa hoe olo-marina anie Sadraka, Mesaka, Abednego, ka ahoana no atsipy any an-davaky ny liona izy? No, any amin'ny lafaoro mirehitra afo izy? Olo-marina anie i, i, olo-marina anie i Daniela e! Ka ahoana moa izy no azo didy, didim-pitsarana hoe ianao mankany an-davaky ny liona? Tsy mifanaraka izany! Fa zaho mahafinaritra an! Aleloia izany e! Mafimafy ny aleloia anareo e! Zao no mahafinaritra, zao no mahafinaritra, aleloia! No, noho ny fahasoavan'Andriamanitra, noho ny fanasoavan'Andriamanitra, dia zao an, izay mitranga ao amin'ny fiainanao io, izay heverin'ny olona ho ratsy, hamotika anao mihitsy. Dia azon'Andriamanitra atao ny mamadika an'izany. Iza mino izany atsangano ny tanany. Io planin'ny devoly, io plan izay ampiasain'ny devoly hamelezana anao io, ho avadik'Andriamanitra hanasoa anao io. Ho avadik'Andriamanitra hanasoa anao io. Io fanenjehana mahazo anao io, avadik'Andriamanitra hanasoa anao io. Io aretina mahazo anao io, avadik'Andriamanitra hanasoa anao io. Io ady atrehinao io, ho avadik'Andriamanitra hanasoa anao io. Ny ranon'i Mara dia ho mamy aminao. Mafy mafy azafady. Andriamanitra afaka manova izany. Ary ny rano dia niova ho divay. Ny ranon'i Mara dia tonga ho mamy. Ny fiainanao mangidy dia ho tonga ho mamy. Deraina ny Tompo, mafy be ny aleloianareo. Mafy be ny aleloiantsika rehetra rehetra. Afaka ovain'Andriamanitra io. Iza no mino an'izany izao maraina izao? Iza mino izany izao maraina izao? Aleloia! Ny fiampangana natao tamin'i Sadraka, Mesaka, Abednego dia navadik'Andriamanitra ho fisandratana. Ny fiampangana an'i Daniela, aleloia, ka natsipy tao an-davaky ny liona, hamotehana ny karierany mihitsy sy ny ainy mihitsy, dia navadik'Andriamanitra izany ho fisandratana. Ataovy mafimafy ny aleloia. Ataovy mafimafy ny aleloia. Iza mba maniry eo amin'ny fiainany ho avadik'Andriamanitra ho fisandratanao ny fanenjehan'ny fahavalonao? Iza no mba manana faniriana ho avadik'Andriamanitra, aleloia, ho fisandratana sy voninahitra, aleloia, ireo fisedrana maro miseho amin'ny fiainanao? Iza mba maniry izany atsangano ny tanana? Iza mba maniry izany atsangano ny tanana? Diso paika mena ty satana raha ny andrafanao no tanjo. Tiako mba miara-mihira antsika rehetra fa ianao mpino manampinona mijoro olom-boavonjy ireo zana tsipika denia. Mafimafy anareo ze ze maniry mba te hahazo an'izany eo amin'ny fiainany hivadika. Ny fanenjehana hivadika ho fisandratana. Ity Jesosy ô vita fanisandratana toy ilay sabatr'i Goliata izay nandresen'i Davida. Koa mahereza sy matanjaha, tanohy ny finoana hitombana, hisalasalo hierika, na reraka mbola manenjika, Jesosy ihany no Mpanjaka. Mafimafy dia za manam-pinoana dia mira mafy ho avadik'i Jesosy dia zava-tsarotra ho avadik'i Jesosy ho fisandrantana. Zany lalana. Zany lalana izorantsika, lalana mankany. rehetra mafy mafy. Tsy maintsy misy ety an-tany zany tsy atao Mitehaka tsara tsika rehetra, mitehaka tsara mafy. Mafy daholo nareo rehetra rehetra nareo. Alléluia. Diso paika mena Diso paika daholo anie ireo teti-dratsy, ireo teti-dratsy rehetra amelezana amin'ny tena andravana anao aho, dia ho levona izany, ho rava izany, ny fiadiana voaforona amelezana anao dia tsy hambinina izany, satria Jesosy hiaro anao hamadika izany ho soa. Aleloia. Aleloia! Tahin'i Jesosy. Fampinoana fotsiny amin'ny alalan'ny vakiteny ny teniko aminao aho, mino aho fa hiakatra ny finoanao androany. Exodosy indray izao an, efa voavakintsika daholo ny Genesisy rehetra rehetra, Exodosy indray izao, toko voalohany, ny andininy faharoapolo. Exodosy indray izao, misy soa, soa, soa daholo an, izay rehetra vakiko aminao androany an, mba ahafahantsika mifantoka tanteraka mihitsy an, fa tena misy soa ao amin'i Jesosy. Mafimafy ny amena. Mafimafy ny amena. Tsy misy ratsy mihitsy eo amin'i Jesosy a, fa zao a, misy soa, tena misy soa mihitsy a, ao amin'i Jesosy ry havana malala. Aleloia. Deraina ny Tompo. Jerentsika indray zany a, ao amin'ny Eksodosy toko faha Eksodosy toko faha toko voalohany ny andininy 20. Dia nasian'Andriamanitra soa ny mpampivelona, ary nihamaro sy nihahery indrindra ny olona. Dia nasian'Andriamanitra soa ny mpampivelona. Tena, tena zavatra vitan'Andriamanitra mihitsy ny manisy soa. Ianao anie izany, hosoloina anao anie ilay mpampivelona. Dia nasian'Andriamanitra soa ianao. Aleloia, nisy soa anao anie Jehovah Andriamanitrao. Ataovy mafy ny aleloiantsika rehetra. Ataovy mafy ny aleloiantsika rehetra. Detornemia 28 andininy 12. Detornemia 28 ny andininy 12. Di 28 12. 28 12 ataoko mazava be, ataoko miadakadana, tsy aleo ve atao miadakadana? Genesisy toko faha 28, azafady, Detornemia 28 ny andininy 12, 28 12, Detornemia, ny anaran'i Jesosy, hovoahan'i Jehovah ho anao, hovoahan'i Jehovah, hovoahan'i Jehovah ho anao ny lanitra. Hisokatra aminao anie ny lanitra androany, hisokatra aminao anie ny lanitra rahampitso. Tahaka ny vavaka, tahaka an'i Stefana dia nisokatra ny lanitra. Tahaka an'i Jesosy koa dia nisokatra ny lanitra. Haleloia! Araka ny hira, misokatra ny lanitra ho an'ny olon-drehetra. Deoteronomia, Aleloia, 28 andininy 12, Hovoahan'i Jehovah ho anao ny lanitra, tranony, tranony, fitehirizan-tsoa, fitehirizan-tsoa, magasinier, fitehirizan-tsoa, tsy fitehirizan-dratsy na fitezi- na na fitehirizan-doza, fa fitehirizan-tsoa. Ao an-danitra ao misy trano fitehirizan-tsoa. Ao an-danitra ao misy trano fitehirizan-tsoa. Manana trano fitehirizan-tsoa Andriamanitra. Ho arahany aminao anie izany androany. Haka lakile anie izy izao maraina izao. Dia vohainy ho anao, ho anao, ho antsika rehetra tonga eto. Trano fitehirizan-tsoa, andatsahany ranonorana amin'ny taninao, amin'ny amin'ny fotoanany sy hitahiany ny asan'ny tananao rehetra, ary hampisambotra ny firenena maro ianao, fa ianao kosa tsy hisambotra. Izany ilay trano fitehirizan-tsoa, dia ataon'i Jehovah ho lohany ianao, fa tsy ho rambony. Rehefa misokatra ilay robinet fitehirizan-tsoa, aleloia, ary ho ambony hatrany ianao, fa tsy ho ambany. Aleloia! Mafy be ny aleloiantsika rehetra rehetra. Resy lahatra ve ianareo e? Resy lahatra ve ianareo? Mafimafy ny aleloia! Mafimafy ny aleloia! Deraina ny Tompo. Ny hirantsika be dia be koa dia manamarina an'izany momba ny soa, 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 soa. Tsy misy soa ahy afa-tsy Jesosy. Nafoky ny hareny tany. Soa daholo izany ry havana malala. Aleloia. Dia izay hoe amin'ny andro izay hatsapanao ny hasoan'ilay efa nifidy anao. Aleloia. Ny hasoan'ilay efa nifidy anao. Deraina ny Tompo dia aza fikirina ho anao irery Izy fa ndeha ilazao ireo mbola mpanota very. Aleloia! Diozy ilay hira 26 sy hira hira anankiray firimbohiny hoe Hanaraka anao aho satria nanisy soa ahy ianao. Ataovy mafimafy ny aleloia. Ataovy mafimafy ny aleloia. Nanisy soa ahy ianao Izy. Deraina ny Tompo. Misy hira anankiray koa 63 poezia manao hoe, Endre ny hamaroan'ny soa, endre ny hamaroan'ny soa. Aleloia. Ka mino aho fa resy lahatra ianao an, fa voasoratra ao amin'ny Baiboly an, ilay Andriamanitra manasoa. Hanasoa anao anie Jehovah. Tsika rehetra miteny Amen haingakaingana. Hanasoa anao anie Jehovah. Hanasitrana anao anie Jehovah. Hanandratra anao anie Jehovah. Hampandresy amin'ny adinao rehetra anie ny Tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Hipoitra androany anie ny fanasoavan'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao. Hijery ny momba anao Izy androany. Hijery ny momba anao Izy androany. Handinika ny dossier anao Izy androany. Amin'ny herinandro ho avy izao, herinandrom-panasoavan'ny Tompo, herinandro fanantenana, herinandrom-pandresena. Hiova daholo ny fandehan'ny zavatra rehetra, hivadika daholo ny zavatra rehetra, ny ratsy hivadika ho tsara, raha ambany ianao dia hivadika ho ambony, raha hiresy ianao dia hivadika ho mpandresy. Mba mafimafy azafady ny aleloia antsika rehetra rehetra. Mbola fampionona anao izay voasoratra ao amin'ny Baiboly dia tiako ny tena mba fampionona anao. Hetahetan'i Jesosy, hetan'Andri, hetahetan'Andriamanitra, hetahetan'i Jesosy an, amiko sy ho aminao, ny hanasoa ahy, ny hanasoa anao, ny hanasoa antsika rehetra rehetra. Tsy hoe voasoratra fotsiny fa manana hetaheta mihitsy Izy hanasoa ahy sy hanasoa anao. Ka iza ary no mba maniry izany amin'ity androany ity aho mba ho hasoavin'i Jesosy? Tena mangetaheta mihitsy Izy ny hanasoa anao. Afaka manao mafimafy ve ianareo? Ireo tenin'Andriamanitra milaza hoe tena mangetaheta mihitsy Izy aho. Aleloia! Hanasoa anao. Maniry mihitsy Izy mba hanasoa anao. Haleloia! Jeremia toko faha 29 ny andininy 11. Tokony hino mihitsy ianao hoe tokony tsy ho sarotra mihitsy ny handraisantsika ny fahasoavany androany, ny fanasoavany androany. Jeremia 29 andininy 11. Fa izao mahalala ny hevitra heverako anareo. 29 11 Jeremia Fa izao mahalala ny hevitra heverako anareo, hoy Jehovah, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza. Programa izany an, mba hanome anareo a farany a misy fanantenana. Tena manana hetaheta, manana programa, mahalala ny hevitra heverako anareo, hoy Jehovah. Tena mihevitra mihitsy Izy ny hana hahatonga ahy sy ianao. Hanam-piadanana. Ho heveriny anie ny fiadananao. Hetaheta manaraka ihany koa, mba hamaky eo amin'ny Testamenta Vaovao indray isika izao. Matio toko faha-11, efa hainareo izay a, haintsika rehetrarehetra izay a, ny andininy 28. 11, 28 a, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Jerevo ange le hetahetan'i Anasoa e! Aleloia! Miantso izy! Mankanesa aty amiko anareo rehetra izay miasa fatratra. Sy mavesatra entana, fa Izaho no hanome anareo fitsaharana. Afaka mba manao aleloia mafimafy ve ianareo izay handaira toriteny androany? Oka mba handaira toriteny no latsaka babo eo. Mafimafy ny aleloiantsika rehetra rehetra. Mankanesa aty amiko anareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana. Fa Izaho no hanome anareo fitsaharana. Eto ny ziogako, ka mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavona am-po Aho, dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo anareo. Hetaheta anie izany ralatsy-anabavy e! Hetaheta anie izany ralatsy-anabavy e! Aiza ianao nahita olona hoe mankanesa aty amiko anareo miasa fatratra sy mavesatra? Aiza ianao nahita olona hanao an'izany? Ianao miasa fatratra, ianao mavesatra eto, avia aty hoentiko ny entanao. Ny olona izay mba indraminao mba hoe mba ataovy kely miloko ty ty entana ty mahita elana izy, mahita elana izy, tsy miditra problème aminao zany izy fa Jesosy a mangetaheta ny hanasoa anao. Miantso anao izy zao maraina izao frère, miantso anao izy zao maraina izao sœur, mankanesa aty amiko ze miasa fatratra rehetra androany, ze mavesatresana rehetra androany, ze manatrika ady rehetra androany. Mila ara ianao, mila ara, mankanesa, manatona ianao, fa Izy hanasoa anao, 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 Izy hanamaivana ny entanao, Izy hanasitrana ny aretinao, mangetaheta anao Izy. Afaka manao aleloia mafimafy ve? Afaka manao aleloia mafimafy ve? Afaka manao aleloia mafimafy ve tsika? Amin'izao 11:03 izao afaka manao aleloia mafimafy ve isika? Mba irinao ve, mba mino ve ianao fa tena mangetaheta te hanasoa anao Izy e? Dia ataontsika aloha ilay misy an'ilay hoe te hanampy anao Izy. Te hanampy anao Izy. Rahalahy, te hanampy anao Izy. Ianao manan-trosa be io, te hanampy anao Izy. Ianao mikorontana tokantrano io, te hanampy anao Izy. Ianao ampijalian'ny olona io, te hanampy anao Izy. Ianao korontanin'ny olona amin'ny endriny maro samihafa ao an-tokantrano na amin'ny fiainana iny, te hanampy anao Izy. Ianao tsy mahita tory amin'ny alina io, te hanampy anao Izy. Raha mety ianao izao hariva maraina izao. Tendreo pa frera haingankaingana tendrenareo ty hira ity Aleloia ho antsika ty hira ity manana sakaiza tapitrohatra aza matahotra anareo fa ataoko anatin'ny toriteny a ny hira zay holaniako holanintsika eto ataoko anatin'ny fotoana 773 Aleloia ny antony nahatonga antsika ty hira ity dia misy teny manao hoe te hanampy anao izy osy Ho anao izay mihaino ahy izao, hitan'i Jesosy ny fahorianao, ny aretinao, ny adinao, ny tebitebinao, ny fanahianao. Te hanampy anao Izy, te hanasoa anao Izy, te hiasa aminao Izy, te hanafaka anao amin'ny famoizam-po io Izy. Miaraka ataontsika rehetra 773, atao anatin'ny fotoana holaniana mitoriteny izany. Manana sakaiza be. Tiako mba hiara-hira ataontsika rehetra. Mampino anao izany, izany, izany hira izany. Hira ao anatin'ny fanampina toriteny izany. Za mba miangavy re, mba mihirà ianao. Tadiaviko te ao am-pony. Jesosy. Hitan'i Jesosy ny fahoriana. Io ny hetahetany, io ny hetahetany aminao. Te hanampy anao Izy. Hanampy anao, te hanampy anao Izy. Tsy problema mihitsy ny fanakonana ny hasoavany. Vonona Izy. Miantso Azy izao maraina izao. Eny sakaizako eo, ianao ireo ampitainao ireo mankany amiko. Nahoana ianao no any an-kafa? Efa ho any. Any amin'ny andro iatapana misy soa daholo zany rehetra zany. Aleloia, any amin'ny andro iatapana mihasoa. Aleloia. Any amin'ny andro ahatsapana ny hasoa efa sakaizana. Mafy be ny aleloiantsika rehetra. Haingankaingana mafy be ny aleloiantsika rehetra. Za tena teny aminao hoe izy tena tena manana hetaheta mihitsy ny hanampy anao. Ianao manana heta mavesatra io, te hanampy anao izy. Ianao tsy mahita tory amin'ny alina io, te hanampy anao izy. Noho ny adin-tsaina be loatra, ianao tsy mahita asa io, te hanampy anao izy. Ianao manana diplôma io fa tsy mahita asa mihitsy, te hanampy anao izy. Ianao manatrika ady, te hanampy anao izy. Ianao tsy stable mihitsy ny fiadananao. Misy tenin'Andriamanitra manao hoe, Fiadanako no omeko anareo. I Davida dia nisy teny manao hoe, Nahita fitsaharana tamin'ny manodidina azy izy. Afaka manao aleloia mafimafy ve? Dia nahita fiadanana ny fiangonana rehetra tany Jodia. Haleloia. Te hanampy antsika ny Tompo a. Hanome fiadanana antsika. Jesosy ô mivavaka aminao zahay. Aleloia. Ampio aho mba hanam-piadanana. Davida dia tsy nahita fiadanana, i Saoly dia tsy nahita fiadanana, ny Israel satria nisy Goliata nanelingelina izay nampitahotra azy foana, fa Andriamanitra nanasoa azy dia nanangana an'i Davida, nanangana an'i Davida ka nampilamina ny tany ka nampisy fiadanana azy. Andriamanitra anie hanasoa anao. Izy Davida ho atsangan'Andriamanitra amin'ny endriny maro samihafa anie, eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny fianaranao, eo amin'ny asanao, ao amin'ny andraikitrao, ka hitsahatra tanteraka izany, ka hisy fifaliana mitohy, fiadanana mitohy, fahasoavana mitohy. Aleloia! Omen'Andriamanitra anao. Mbola misy hevitra ny aminao satria Jesosy hanasoa anao. Tena mangetaheta te hanasoa anao Izy. Araka le hira teo, ny hira fahasivy koa dia milaza ny amin'ny hetaheta naniran'i Jerenjeka. Henoy ny Mpamonjy izay miantso hoe, Mankanesa aty! Ry mavesatra entana, Izaho izay hanome fitsaharana. 550 le hira, misy olona iray mitady anao. Misy olona iray mitady anao. Voafatotra rehetra, marary rehetra, mitady anao. Mba henonao ve izany? Tahin'Andriamanitra ianao. Deraina ny Tompo. Ataovy mafy ny aleloia anareo. Matio toko faha-10. Aleloia. Matio toko faha-20 azafady. Jerentsika indray Matio toko faha-20. Dia ity izay tokony ataontsika dia hivavaka rehefa aoriandriana kely. Matio toko faha-20. Matio toko faha-20 ny andininy faha. 32. Matio toko faha-20 andininy 32. Ary nijanona Jesosy. Ary nijanona Jesosy. Dia ahoana hozy izy? Dia niantso azy ireo jamba, Matio toko faha-20 andininy 32, ary nijanona Jesosy, dia niantso azy ireo, ka nanao hoe, Inona no tianareo hataoko aminareo? Anontany anao koa anie ny Tompo androany. Anontany antsika koa anie ny Tompo androany. Inona no tianareo hataoko aminareo eto Ankorondrano? Derao Jesosy! Inona no tianareo hataoko aminareo eo amin'ny fiainanareo? Mangetaheta tena soa anareo Izy. Tena soa Azy, tena soa antsika rehetra Izy. Aleloia. Dia hoy le jamba teo aho, dia hoy ireo, dia hoy izy ireo taminy, le jamba zany, Tompo ô, ny maha-pairatina ny masonay. Tompo ô, tsy jamba Ianao aho, fa mahiratra Ianao izao aho, fa Tompo ô, ny mba hisokafan'ny fiainako, hisokafan'ny fianarako, hisokafan'ny asa fanompoako, ny zavatra amidy rehetra mba hisokatra daholo androany, amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy izy ireo taminy, Tompo ô, ny mba hampahiratina ny masonay. Ary Jesosy dia omena azy, ka nanendry ny masony, ary nahiratra niaraka tamin'izay izy ireo, dia nanaraka azy. Te hanasoa anao Izy. Te hanampy anao Izy. Te hanampy ahy Izy. Te hanasoa ahy Izy. Te hanampy an'i Foibe Izy. Te hanampy an'Ankorondrano Izy. Te hanampy an'i Jesosy Mamonjy Madagasikara maneran-tany Izy. Derao Jesosy ry havana malala. Izy manontany manao hoe, Inona no tianareo hataoko aminareo? Dia aza misalasala ianao izao maraina izao rehefa hivavaka isika rehefa avy eo. Teneno izay tianao hanampian'Andriamanitra anao. Teneno izay tianao hanasoavany anao fa hanasoa anao Izy. Mafimafy ny aleloia. Mafimafy ny aleloia. Mafinaritra zany. Marka toko fahafolo. Marka toko fahafolo. Aleloia. Marka toko fahafolo an, andininy valo amby, Marka toko fahafolo andininy 51. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy namaly ka niteny taminy hoe, Inona no tianao hataoko aminao? Anankiray indray ity, hoy ilay jamba taminy, Tompo ô, ny mba hampahiratana ny masoko. Jamba anankiray ity, ary hoy Jesosy taminy, Mandehana ianao, ny finoanao no efa nahasitrana anao. Tanteraka, dia nahiratra niaraka tamin'izay ny masony ka nanaraka an'i Jesosy teny an-dalana izy. Tena manontany, Inona no tiako atao aminao? Toy amin'ilay miteny hoe ohatrinona ny vola tadiavinao. Vitsy ny manontany anao izany hoe ohatrinona ny vola omeko ny vola tadiavinao a. Vitsy ny manontany an'izany fa ny mialaala aminao ihany ny anazy. Fa Jesosy kosa te hiteny aminao androany. Ohatrinona ny vola ilainao amin'ity herinandro ity? Inona avy ny trosan'olona aminao? Dia hanao fahagagana Andriamanitra. Afahana mandoa ny trosanao. Iza mba maniry mba hanaovan'Andriamanitra fahagagana? Aleloia! Hanamboarana ny zavatra rehetra ao amin'ny fiainany. Farany amin'ity tenin'Andriamanitra mahafinaritra be ity hoe, Ny hetahetan'i Jesosy hanasoa anao aho. Dia avy eo tsika hijery ny tokony hatao dia hivavaka tsika fa aza matahotra ianao fa hivavaka tsika rehefa avy eo fa hozy ianao sao dia lava be ity, tsy lava be zany ity. Asan'ny Apostoly toko fahafolo. Aleloia, mafimafy ny aleloia anareo. Mafimafy ny aleloia anareo a. Asan'ny Apostoly toko fahafolo a, ny andininy 38. Hetahetan'i Jesosy hanasoa ahy sy hanasoa anao sy hanasoa antsika mianakavy Madagasikara maneran-tany Jesosy mamonjy. Asan'ny Apostoly toko fahafolo ny andininy 38, 10 38, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Hitanareo ve izay? Tiako mba hahita an'izay daholo tsika rehetra rehetra. Aleloia! Raha mba hitanareo izay ka mba mety aminareo dia mba miara-mamaky tsika rehetra mba hiasa amintsika rehetra Andriamanitra. Asan'ny Apostoly toko fahafolo, ny andininy 38. Misy sosoa daholo izany teniko aminao izany an! 10 38, ataontsika haingankaingana fa hivavaka tsika afaka kelikely. Aleloia! Un, deux, trois, quatre. Ao ve le izy? Zao le izy dia ny amin'i Jesosy avy any Nazareta, zay ve le izy? Hay, rehefa zay le izy dia afaka miara-mamaky. 10 38, Asan'ny Apostoly. Mora hita kely ange zany Asan'ny Apostoly zany e. Mba hampitombo an'le maromaro ny teny fa sasany angamba mbola tsy mahita sy ny apostoly zany mora hita kely zany am baiboly Jesosy Mamonjy a de 1136 zany pejy zany, Asan'ny Apostoly 10:38 a ny anaran'i Jesosy un, deux, trois, quatre a de ny amin'i Jesosy avy any Nazareta zay nisoran'Andriamanitra tamin'ny Fanahy Masina sy ny hery sady nandehandeha nanao soa sy nahasitrana izay rehetra nampahorian'ny devoly, satria Andriamanitra nomba azy. Dia tsipiho mihitsy eo amin'ny Baibolinao aho ho fahatsiarovana ny fampiononanao androany. Nandehandeha nanao soa. Miaraka amin'ny teny daholo azafady, haingana fa maika hivavaka. Mba mafimafy re tompoko ny any aoriana any e. Nandehandeha nanao soa miaraka amin'ny teny ray mandeha. Averina ray mandeha. Mafimafy kokoa faraparany. Haleloia. Nandehandeha nanao soa. Aiza ianao nahita mpanakarena handehandeha hizara vola aminao na dia efa tena feno izy eo aminy? Tsy hisy mpanakarena handehandeha hizara vola aminao sy hizara tomobile aminao sy hizara moto aminao eo handehandeha hanao soa. Fa na dia mizara izay ny fokontany, na dia mizara izay ny commune, na dia mizara izay ny section deux sur quatre, antsoina ny vahoakan'Ankorondrano mba ho tonga amin'ity section quatre trois zao fa misy savony siramamy hozaraina. Zany no tony aminao fa tsy izy indray nandehandeha hitety ny tranonao fa Jesosy kisa mangetaheta te hanasoa ahy, te hanasoa anao, te hanasoa anao Korondrano ty maray ty, mandehandeha mi-recherche, mitady izy hanao soa, haleloia! Ianao ve nahita tompon'ny orinasa andehandeha mitady mpiasa re tompoko ô, mandehandeha ety aminareo dia mba hiasa nareo e! Fa ianao no misaritaka mitondra ny CV anao, milaza, manao ny fomba rehetra, mitady asa. Za tsy mbola mahita manao hoe io hoe olona andeha io mitady asa. Ianao no mitady. Fa Jesosy kosa androany, Aleloia, dia mandehandeha, mi-recherche, mitady anao. Manao soa. Ianao ve dia nahita dokotera ndehandeha eraka an'Analakely sy eraka an'Akorondrano sy erana Andravoahangy sy erana sy sy eraka ny retraretra izay eto Antananarivo sy eraka eraka sy eraka Ankazomanga mandeha pas dokotera be dia be mandehandeha sao dia misy marary re hositraniko e! Aiza misy marary re mba ho tsaboiko e! Sao dia mba misy marary sao dia misy marary ô! Ny mpivarotra aluminium angamba mandeha eh aluminium na ohatran'izao. Mitady tavoahangina aluminium na ohatran'izao na ohatran'izao na ohatran'izao vidiana eo. Satria azahoany tombontsoa fa tsisy dokotera andehandeha zany eo hitady hitady ho hositranina fa Jesosy manesy tena aminao androany. Mandehandeha izy. Izay marary rehetra andehandehanany. Aleloia, mitady anao Jesosy izao maraina izao. Mitady anao Jesosy izao maraina izao. Mitady izay manan-trosa rehetra Izy izao maraina izao. Mba ho afahany amin'ny trosa. Mitady izay marary rehetra Izy mba ho sitraniny. Mitady izay manana olana rehetra Izy mba ho vahany. Miresesa mitady Izy. Dia tokony hino izany ianao androany fa tena mitady anao mihitsy Jesosy mba ho hasoaviny ianao. Ary ianao koa ve mba mitady Azy mba ho hasoaviny? Hatsangano ary izay mitady Azy. Hatsangano ary izay mitady Azy. Izy ireo tsy iza fa Jesosy. Jesosy no mitady anah Izy. Vavaka tsika rehefa avy eo. Zanaky ny Ray izay tia sy tia anah. Eny Jesosy no tsara tsara ny zavatra maro anah. Matokia ho Ray amiko ny Amen izany, tena mitady izy zany ry havana malala, mitady izy, tena mitady mba hanasoavany antsika zany tsika, izy, mitady izy, miaraka miteny hoe mitady izy, de mitenena koa hoe mitady ahy izy. Aleloia. Zao nataon'ny mpianatra tamin'ity lehilahy anankiray ity, matokia hozy. Fa miantso anao Izy. Ianao kosa anie aoka hatoky ianao fa mitady anao Izy. Mitady anao Izy rahalahy. Mitady anao Izy ranabavy. Mitady antsika rehetra rehetra Izy androany. Mitady an'Akorondrano Izy androany. Mitady an'i Foibe Izy androany mba ho hasoaviny. Dia miaraka amin'ny tenintsika hoe izaho koa hitady Azy. Ataovy mafimafy re tompoko azafady e! Latsaka ny tany izay hitady azy. Dikany izany a, izy mitady anao a, ianao mitady azy a, izy mitady ahy a, za mitady azy. Dikany izany a, mifampitady izany. Fampaninona hoe zany? Fa tsy le mifampitady araka an'le le mpiady be re le mpiady mifampitady tsika androany mifampitady eto androany. Tsia, miaraka teny hoe tsia, tsy izay a! Aza mba miadiady zany, aza mba miadiady aman'olona zany ianao, aza mba miadiady vava zany ianao, aza miadiady, aza mba miadiady zany. Mafy be ny amen. Aza mba liliana ady zany ianao. Aza mba miady. Fa zao a, mitady an'i Jesosy tsika androany. Mifampitady zany tsika sy Jesosy androany. Aleloia! Dia tsy sarotra mihitsy zany ny fankahitana rehefa mifampitady. Ny ray manana téléphone, ny ray manana téléphone. Raha vao mifampitady ireo samy manana téléphone, aiza ho aiza, aiza ho aiza amin'ilay ary, dia ary ary ary, ay, dia etsy etsy. Tonga dia tsy sarotra fa vetivety kely dia mifankahita satria samy mifampitady. Fa ilay iray ihany no tedavina ny olana be. Fa raha vao mifampitady, mora mahita, mora mifankahita. Jesosy mitady anao, ianao mitady Azy. Mora mihaona androany. Dia hihaona am-pifaliana amin'i Jesosy androany. Hihaona miaraka amin'ny vahaolana androany. Hihaona handray valisoa androany. Hihaona handray soa lehibe amin'i Jesosy androany. Satria mifampitady izaho sy Jesosy, ianao sy Jesosy. Iza mino izany atsangano tanana. Iza mino izany atsangano ny tanana. Mazava be zay. Vavaka tsika izao fa zao ny torohevitra atao aminao mba tsy mba tsy tsy ampy ny toriteny. Ze tokony atao a mba ahitantsika ny soa ataon'Andriamanitra amintsika. Averiko indray mandeha zay tokony atao. Aleloia mba hahatonga an'i Jesosy a anasoa anasoa ahy. Aleloia anasoa anao. Mafimafy ny aleloia antsika rehetra. Mafimafy ny ny aleloia antsika rehetra. Izay tokony atao mba hahatonga antsika hahita le fahasoavan'Andriamanitra. Mafimafy ny aleloia. Voalohany a, aleloia, mibebaha raha nisy tsy nety nataonao dia mibebaha tahaka an'ilay zanak'adala. Mafimafy ny aleloia. Afaka manao aleloia mafimafy ve? Mibebaha tahaka an'ilay zanak'adala. Fa raha mibebaka tahaka ny zanak'adala ianao amin'izay tsy nety nataonao, dia ho hasoavin'Andriamanitra ianao. Ny Lioka toko faha-15 andininy 11 nahatanterahan'izay, fa rehefa nanota ilay zanak'adala, dia izao no nataon'ilay zanak'adala, tonga saina izy tamin'ny fahoriana izay nanjo azy, tamin'ny ady mafy izay natrehiny, tamin'ny fijaliana izay nanjo azy noho ny fahotana sy ny fahadisoana izay nataony. Nody ny sainy. Tiako androany mba hody ny saintsika rehetra rehetra. Izay nanao fahadisoana mba hody ny saintsika rehetra. Izay nanao zavatra tsy mety mba hody ny sainy. Dia rehefa nody ny sainy, tonga saina izy. Dia niteny hoe, Hiainga aho izy. Hiainga aho izy. Hiala amin'ity toerana ity aho izy. Aleloia! Aleloia! Tiako mba hiala amin'ilay toerana tsy mety ianao androany. Tiako mba hiala amin'ilay toerana tsy mety ianao androany. Tiako mihitsy. Aleloia! Mafy be ny aleloia. Mafy be ny aleloia. Mba hiena mihitsy. Mba hiena mihitsy ny mpanota androany. Satria miala ianao. Tiako mba hihena mihitsy ny ny mamparary fo pasitera androany satria miala ianao. Tiako mihitsy mba hihena ny mpampiady olona androany satria miala ianao. Fibebahana. Aleloia mafy be ny aleloia nareo. Fibebahana tena misy fialana. Afaka manao aleloia mafimafy ve tsika eto am-pamaranana? Eto am-pamaranana. Tiako mba misy fialana. Fa misy ny sasany, eny e, za nge, za nge tsy naman'ny devoly e. Za nge tsy naman'ny olona zany e, zany e, zany e. Vava fotsiny ny anao, fa vava fotsiny ianao, fa ianao a, mpiatsara velatsihy ianao. Miala tsiny aho somary niteny mafimafy kely. Ianao mpiatsara velatsihy ianao. Ianao an, miteny ianao fa tsy izany kory ianao, ianao tsy izany kory ianao fa ianao mbola amin'ilay toerana misy anao ihany, fa ianao an, mampandry adrisa fotsiny ianao, ianao an, mampatoritory fotsiny ianao an, ianao an, mampakalkalma fotsiny ianao, fa ianao mbola tsy tena miala amin'ilay zavatra tokony ialana eo ianao. Ianao mbola naman'ilay mpanota ianao, ianao mbola naman'ilay, mbola naman'ilay, mbola naman'ilay tsy araka an'Andriamanitra ianao, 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 fa izao no tena izy ry havana malala, Fibebahana tena misy fialana. Ataovy mafy ny aleloia. Raha niaraka tamin'ny naman-dratsy sy namana tsy mahasoa sy izay rehetra namana tsy tsy normal ianao dia miala mihitsy ianao. Tsy ny vavanao fotsiny no miteny fa ianao miala. Mafimafy ny aleloia. Dia rehefa nojerena ny tranon'ilay zanak'adala dia tsy tao intsony izy. Dia tsy hita tao intsony ianao, tsy any intsony ianao, miala mihitsy ianao. Dia niainga izy. Iza mba hiainga androany? Iza mba hiainga androany atsangano tany, iza mba hiainga androany? Miala mihitsy, tsy hita ao intsony mihitsy ianao fa miala mihitsy. Araka ilay hoe miainga ho any an-danitra ianao, miainga mihitsy. Deraina ny Tompo! I, i, i Jakoba dia niainga mihitsy, niverina any Betela, niainga mihitsy izy. I, i Abrahama dia niainga mihitsy izy, mivoaha, dia niainga izy. Lota dia niainga mihitsy izy. Iza no mba hiainga androany? Eto am-pamarana, iza mba hiainga androany? Miala mihitsy! Dia nihena ny isan'ny mponina, nihena ny isan'ny mpihatsaravelatsihy, niaina ny isan'ny mpampiady olona, niaina ny isan'ny ratsy toetra. Nihena daholo, nisy fihenana mihitsy tao. Nihena ny mpiresa be, be resaka, be resaka be ianao. Korontana mihitsy ny tany aman-danitra satria ianao be resaka ianao, ianao mahay atsy mahay eroa ianao, ianao tahaky ny lelan'omby, sady any amin'ny vavany ny lelan'omby no any amin'ny orony. Mahay atsy mahay aroa, ianao boloky lamo mamboatrevy ianao, mamy ny atsy finy eroa, ianao mpiatsara velatsihy ianao, sady ary ianao, no mahay ary ianao, no mahay ary ianao, dia tena izany dia fitaovan'ny devoly, tena ratsy indrindra izany, fa ianao mila manao decision ferme ianao, mila miala mihitsy ianao amin'ny toetra ratsy, mila miala ao mihitsy ianao, raha jerena mihitsy izay zavatra izay dia tsy any intsony ianao. Tsy any intsony ianao. Tiako ianao tsy ho any intsony. Tiako ianao tsy ho any intsony. Tiako ianao ao amin'i Jesosy izao maraina izao. Derao Andriamanitra ratsy anabavy. Ataovy mafy ny aleloia antsika rehetra rehetra. Ataovy mafy ny aleloia antsika rehetra rehetra. Dia rehefa niainga izy a, aleloia, dia tsy tany intsony dia niainga izy. Dia rehefa niainga izy a, dia tazan'ny rainy a. Lavitra teny. Rehefa mibebaka ianao ka manapa-kevitra hiala amin'ny fahotana, hiala amin'ilay zavatra tenenin'ny Tenin'Andriamanitra hoe mialà ianao, dia izao aho, Jesosy mahita anao androany aho, Jesosy mahita anao androany aho, dia hitsena anao ny Tompo androany aho, dia hitsena anao Jesosy androany aho. Ataovy mafimafy ny aleloia. Dia vao nahita azy izy dia onena azy. Izay mibebaka ka miala amin'izay tokony hialany rehetra rehetra dia hamindra fo aminy Andriamanitra, hamindra fo azy Jesosy a, dia honena anao Izy androany a, dia nohasoaviny ilay zanaky, aleloia, dia nesoriny ny kapa, aleloia, ratsy rehetra rehetra, dia izao ny zavatra nataony a, nasiany peratra ny tanany a, nasiany kapa ny tongony a, nesoriny azafady, nesoriny akanjo ratsy rehetra. Aleloia! Dia namono zanak'omby nafaha izy, dia voasoa ny zanak'Adama, satria nibebaka. Tiako mba hibebaka izay nanao fahadisoana androany. Tiako mba handray an'i Jesosy izay rehetra nanao fahadisoana. Tiako mba hiverina amin'Andriamanitra izay niala androany. Fa raha miverina amin'i Jesosy ianao androany, raha miverina amin'Andriamanitra ianao androany, raha miverina takoron'ny rano ianao androany, raha miverina mitohy ao amin'Andriamanitra ianao ry havana malala, Hanasoa anao Andriamanitra. Andriamanitra manasoa an'izay miverina. Miverina ao amin'i Jesosy mamonjy. Miverina amin'ny fitiavana voalohany. Miverina amin'ny hafanam-po. Miverina amin'ny amin'ny toetra mahafinaritra indray. Ho hasoavin'i Jesosy ianao ary farany tsangantsika. Aleloia izany e! Mafy be ny aleloia! Mafy be ny aleloia! Ary farany eto am-pamaranana, tianao ve ho hasoavin'i Jesosy ianao? Tianao ve hahatratra ny fahasoavan'i Jesosy ianao? Atsangano ny tanana ary eto am-pamaranana. Dia izao an, raha tianao hahatsapa ny fahasoavan'i Jesosy, hanasoa anao Izy, dia izao angaviako anao an, Asio faharetana ny fiainanao. Asio faharetana amin'ny fanompoanao. Ianao aza kivy ianao. Fa Andriamanitra koa hanasoa anao. Aleloia! Fa mitaky diploma aminao Izy. Ny diploma takiny aminao dia diploma faharetana. Derao Jesosy, ataovy mafy ny aleloia tsika rehetra. Diploma faharetana. Andriamanitra mahay, te hanasoa anao Izy. Fa zao ry havana malala, mba mila fotoana koa Andriamanitra. Ataovy mafy ny Aleloia! Ataovy mafy ny Aleloia! Nanasoa an'i Abrahama Andriamanitra. Aleloia! Fa tany amin'ny 99 taona i Abrahama, tany amin'ny 100 taona tany Abrahama, vao izay vao tanteraka ny fanasoavany amin'ny fite-, nana, na, nahatonga an'i Abrahama niteraka. Efa 90 taona iza ihany koa i Sara. Zay vao tanteraka ny fanasoavany an'ny fanasoavany nanomezany zaza an'i Sara taona. Ah, Sara anie tsy nanao fahadisoana mihitsy e, i Abrahama tsy nanao fahadisoana mihitsy a! Fa maninona ary tsy nomeny tamin'ny taona 60 taona, 70 taona, 80 taona, 50 taona, maninona, maninona tsy tamin'izany dia efa, maninona tsy tamin'ilay fotoana talohan'izany dia nomeny? Tsy azo, tsy azo atao ny mitsara an'Andriamanitra sy adika fa Andriamanitra mahalala ny antony. Tsy nomeny tamin'izany nefa anie tsy nanota fa tamin'ny 100 taona sy 99 taona izay vao nomeny. Ry havana malala, hiambarako aminao androany, manana ny fotoanany hanasoavany anao Andriamanitra. Manana ny fotoanany hasoavany anao Andriamanitra. Ka ianao aza kivy ianao, ianao aza taitaitra ianao. Aleloia, ataovy mafy ny aleloia. Te hanasoa anao Izy fa mila fotoana. Mila fotoana faharetana ao amin'i Jesosy. Aza taitaitra ianao. Ataovy mafy ny Aleloia. Nanasoa ny zanak'Israely Andriamanitra. Marina ve sa tsy marina fa mbola nanompo 400 taona aloha tany amin'ny tany Egypta zay vao nitondra harem-bevava Izy. Zay vao nitondra harem-bevava Izy. La, tena nanasoa an'i Mosesy Andriamanitra fa nirenireny 40 taona tany an'efitra izy aloha zay vao tonga Andriamanitra. Ah, nanasoa, nanandratra an'i Davida i Andriamanitra fa zao ah, zao, zao no nataony, mbola tany am-piandrasana nosy naharitra ela aloha izy. Nanana, nanasoa, nanasoa an'i Joba Andriamanitra. Ni-recuperer-n'Andriamanitra ny problème-n'i Job. Ny zanany maty, ny ondry sy ny omby maty, ny vadiny nandao an'azy, ary ireo olona rehetra nandatsa azy. Mangidy nahazo an'i Joba ry havana malala. Potipotika mihitsy Job. Tena ravarava mihitsy Job. Fa zao a, Joba naharitra tao amin'i Jesosy. Joba naharitra tao amin'ny fanompoana. Joba naharitra tao amin'i Jesosy Mamonjy. Joba nenteny manao hoe, Moa va ny tsara ihany no raisina amin'Andriamanitra, fa tsy ny ratsy ihany koa? Jehovah no nanome, Jehovah no nanaisotra, isaorana anie ny anarany. Deraina ny Tompo ry havana malala, deraina ny Tompo ry havana malala. Joba niaritra zavatra be dia be, fa rehefa niaritra izy ry havana malala, tonga ny fahasoavana. Tonga le fanasoavan'Andriamanitra azy. Aleloia! Lasa nanan-janaka indray izy na dia efa maty daholo aza le teo. Nanan-janaka tsara tarehy izy. Niverina daholo ny momba azy rehetra rehetra. Ni-recuperer-n'Andriamanitra daholo ny fahavoazany. Jesosy anie hi-recuperer ny fahavoazany rahalahy rehetra. Hi-recuperer ny fahavoazany ny anabavy. Jesosy anie hi-recuperer an'i Jesosy mamonjy Madagasikara maneran-tany. Ataovy amen zany ry havana malala. Ho recuperer-n'i Jesosy anie ity foibe ity rehefa maharitra antsika ry havana malala. Ary mbola misy hevitra ny amin'ity. Afaka manao mafimafy ny aleloia nareo eto am-pamaranana. Afaka manao aleloia mafimafy ianareo. Ho recuperer-n'i Jesosy anie izany. Ary mahafinaritra rehefa naharitra i Joba dia tena zava-dehibe ny fanasoavana nataon'Andriamanitra tamin'i Joba fa zao a, nihoatra noho izay nananany. Nitombo nihoatra noho izay nananany indray. Taorianan'ny faharetany dia nitombo be mihoatra noho izay nananany indray ny zavatra azon'i Joba. Io fahavoazanao io, io adin-tsainao io, io toy ny faharesenao io, io izay rehetra mety toy izao, rehefa maharitra ianao, mihoatra lavitra noho izay ny anie ny fanananao, mihoatra lavitra noho izay indray anie ny fahasalamanao. Hisy zavatra lehibe mihoatra, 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 fahasoavana mihoatra, fahasalamana mihoatra, fanasanana mihoatra, voninahitra mihoatra lavitra noho izay indray anie nomen'i Jesosy anao, satria maharitra ianao. Tiako mba haharitra ianao, tiako mba haharitra ianao, ataontsika ny hira hoe Ekeko ry Tompo izay tarihanao ahy, dia aoka hivavaka isika. Raha mba mifanandrify taminao izany toriteny izany, na dia fehezanteny kely fotsiny aza, dia mba mivavaha re Tompo ô, Tompoko ô, ary dia mba maneke tena re izay mihaino izao toriteny izao hoe, ataovy amiko izany, dia hanaraka izany fitsipika izany aho, fa mba mangataka aminao aho, asoavy aho, jereo ny fahasalamako, jereo ny adiko, jereo ny tokantranoko, jereo ny trosan'olona amiko, jereo ny diplaomako tsy mety mahisa asa, jereo daholo ny zava-misy, recupereo re dia amboary izay rehetra tokony amboarina eo amin'ny fiainako. 417. Ataontsika tsangantsika ny tanantsika. Raha soa anareo aho, tahin'Andriamanitra indrindra anareo. Alléluia. Ekeko ry Tompo izay sitrakao na na na. Ny 417 izany izany. 417, 417, Aleloia. Tiako mba hira daholo ny eto, eto am-pamaranana. Dia miangavy anao aho, na dia mbola mafy aza ilay zava-misy, na dia miteny aminao mihitsy aza ny devoly hoe mialà ianao, janona ianao, aza miala izany ianao, aza mijanona izany ianao, mbola misy hevitra ny aminao, fa tsy ho ela aho dia handray fanasoavana ianao, handray ny fahasoavana noho ny faharetanao. Mampahery ahy sy ny miaro fo, ilay fifaliana avy Na mafy aza, tiako mba ho an'ny tsirairay avy izany toriteny izany. Ataovy am-panekekena. Aleloia. N'aiza n'aiza Jesosy atsangana ny tanantsika rehetra. Ataoko anao izany toriteny izany. Mbola misy hevitra ny aminao. Te hanasoa anao Izy. Aleloia. Ho ravany daholo ny zavatra rehetra namotsika anao rehetra. Hanasoa anao Izy androany. Ambony daholo tanantsika rehetra. N'aiza n'aiza Jesosy dia afaka mivavaka ianao. Dia afaka mivavaka sady te hivavaka. Jesosy Vavaka antsika zao tompoko a, dia samia mivavaka amin'ny fo.